Na dia sarotra sy lavitra aza ny lalana makatia Bevoay. Dia tonga na ihany indreto izay. Manatrika anareo satria fitia mivaly fitia. Fantatray fa ianareo koa matotonga marobe toy izao eto. Dia manam-pitiavana ty fampizarany sosy ny tsara koa ampifaliana sy ampitiavana. No iarabainay ianareo koa araba tompoko lahy. Finaritra tompoko vavy e. Nisy tokoa ny fanamby napetraka. Ampandrosoana ny toekarena malagasy sy anatsarana ny faripiaina ny vahoaka rehetra ary anisan'izany ny fahaleovantena ara-tsakafo. Tsy latanjaja amin'izany ary voakasika manokana ianareo vahoaka aty amin'ny faritra atsimo sy atsimo andrefana. Satria dia tonga eto izahay amany olana sy hitondra ny vahaolana maharitra. Fantatray mihitsy ary fantatray tokoa ny fahasaranana mianjady aminareo mpatsaha mpamokatra aty atsimo. Ary tsapako ihany koa ny tebitebo sy ny ayah koa indreto izahay hanampy anareo amin'izany. Azo lazaina hoe andro lehibe ny andro androany na ny fotoana androany satria ity andro ity no anatanterahana ny lanonana ofisialy anamboarana ny tetikasa fanarenana tanteraka ny faritra Bas Mangoky na ny eto Bevoay ny marimarina kokoa izay efa namboarina tamin'ny taona raika amby enimpolo sivinjato sy arivo. Tamin'ny taona raika amby enimpolo sy sivinjato sy arivo no namboarina izao tetikasa hitantsika izao. Nahoana no amin'ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo raika amby dimampolo taona aty aoriana voa tanteraka ny tetikasa lehibe fanavozana an'izao tetikasa izao? Ny antony dia tsotra. Tahian'Andriamanitra isika ary tian'Andriamanitra ary ny zavatra tiako ho fampizarana aminareo ombienimbieny vao nitantana ny tetezamita ny tenako dia nametraka ny hoe tsy maintsy mahaleo tena ara-tsakafo i Madagasikara. Ka ianareo aty atsimo andrefana amin'ny alalan'ity tetikasa itya no ampamodely an'i Madagasikara manerana ny nosy any andianina koa rafalinareo dia sy fiteraka mafibe tompoklasy tompovavy. Zava-dehibe eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana izany tetikasa izany satria dia tsy maintsy hotratrantsika ao anatin'ny fotoana fohy le hoe aleo tena ara-tsakafo i Madagasikara. Marina ny lazainareo teo hoe 100 000 hectare ny tany azo volena aty. Ny vary afaratsika izao a dia eo amin'ny 70 000 na 80 000 tonna eo eo. Raha ataontsika ny katikaty tsotsotra dia raha mambolitsika 20 000 hectare fotsiny dia itsika indray a no anondrana fa tsy anafatra intsony tompoklasy tompoko vavy ary dia apetratsika amin'ny fanamby fa tsy maintsy hotratrantsika izany tanjona izany. Tsy resaka na kabary intsony zao no atao fa asa avy hatrany. Hitanareo fa tonga eto ny tomponandraikitra rehetra na mpamatsy vola hiaraka anatanteraka an'izany asa izany. Tombony lehibe ho antsika izany ary hipetraka ny hoe reharehan'ny firenena satria dia ho sompotra ity toerana atia Bevoay ity. Io tetikasa io dia araka ny lazaiko teo hoe zavatra lehibe ary zay indrindra ny nahatongavako taty satria ny faniritsika dia ny hoe mba hinambary intelo isan'andro ny vahoaka malagasy ary ianareo a no anampy an'ny fitondram-panjakana anatanteraka izany. Tsy ho vitany mpitondra fanjakana samy rery nefa izany fa ilaina fanampiana avy aminareo vahoaka tsy vaky volo koa aza misalasala ianareo ry malagasy namako rehetra na lahy na vavy
raisina ndraikitra andeha isika hifanampy ary andao hiaraiasa isika hampandroso an'ity firenena ity. Izay indrindra no nahatonga an'ireto tompona andraikitra rehetra, ireo mpamatsy vola eto androany, izay tsy mitsahatra mikatsaka andro aman'alina, mikatsaka mandrakariva ny hampandroso an'ity firenena malalantsika ity. Na dia ao anatin'ny fotoana nytetezamita aza itsika dia hita taratra sahady izany vokatry ny asa napetraka sy natao arotomboka androany izay. Atomboka izao asa fanatsarana ny lakandranony Bas Mangoky izao, Bas Mangoky, izay tena hitondra voka-dehibe ho an'ny firenena ary tafiditra indrindra ao amin'ny tanjona iraha mametraka dia araka ny lazaiko teo hoe Madagasikara mahaleo tena ara-tsakafo. Azo atao tsara zany ary ho vitantsika izany. Koa manantena anareo rehetra tsy ankanavaka ny tenako hifanome tanana hiaraka anatanteraka sy hikolokolo ity tetikasa ity mba hahafahantsika mampandroso marina an'i Madagasikara. Tsy ny famokarana ihany no atao fa rehefa mamokatra isika dia tsy maintsy jerena ihany koa ny fomba amoahana ny vokatra, ary eto dia manamafy ihany koa ary manambara aminareo fa ho amboarina ny lalana aty amin'ny faritra Toliara na marimarina kokoa dia amin'ny alalan'ilay fanamboarana ny lalam-pirenena fahasivy izay tetikasa mahakasika lalana mirefy 5700 kilometatra mampitohy an'ny Toliara sy Tabara ao Morondava. Ho fanatanterahana ny asa dia nanokana ampambola mitetina 30 tapitrisa dolara ny bady na ny Banque Africaine ho an'ny fampandrosoana, vola izay hahafahana manamboatra ihany koa ny lalana avy ao Toliara mankany Befandriana Atsimo izay mirefy 6700 kilometatra. Tsy ho ataontsika lalantany fotsiny zany fa dia ho atao goudron mihitsy. Io lalam-pirenena fahasivy io izay ho amboarina dia mamaky vaky sy mampifandray kommunina miisa 10 izay manana ny toerany tokoa eo amin'ny sehatry ny famokarana. Izany ihany koa no hoentina mamoaka ny vokatra aty amin'ny faritra mamokatra ao Manambo, amoaka ihany koa ny vokatra avy any amin'ny lemaky Bas Mangoky izay atpisiny izao lanonana atrehantsika rehetra izao. Akoatr'izay, ny lalam-pirenena fahasivy dia mandalo ihany koa amin'ireo toerana manatantara makasika mpizahatany aty amin'ny faritry Toliara toy ny ao Ifaty, Mangily ary Madiorana. Tsy azo iadikevitra araka izany ny vokatra eo amin'ny lafiny fampandrosoana apetrantsika. Fa rehefa miresaka fampandrosoantsika dia ilaina ny fandriam-pahalemana. Raha taty amin'ny faritra atsimo ihany tamin'ny herinandro lasa teo dia milaza mijery akaiky momba ny fandriam-pahalemana ary ao anatin'izany tsika ankehitriny. Mila fanometanana isika rehetra vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo mba hahafahana miady amin'ny asan'ny ratsy. Fa ny zavatra nahafinaritra anahy androany dia tsy ady amin'ny lasan'ilay ratsy no hahatongavako eto Bevoay fa kosa fanamby apetraka mba hahafahantsika mamokatra ary mampandroso ny firenena. Matoky sy mino aho fa tsy maintsy ho tratrantsika ny tanjona dia hoe Madagasikara no mandroso indrindra aty amin'ny faritra ny ranomasombe Indiana. Koa alao ery ary tompoko lahy sy tompoko vavy hiaraiasantsika hifanome tanana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.